vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaiko anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance saenjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandeha fanteny izy mba asa iny ary dia miaraba antsika tsy rairay avy manaraka nyty émission ityna fandarana zay eto amizao fahita lavitra izao tya am'izao an'io zao de ny pasteur Safidy avy eo amin'ny fiangonana vahaony oloko no mandroso atao anatin'ny tokantranonao manonona ny fiadahana ny tompo ho an'ny ankonana rehetrarehetra zavatra anasako anao de ty ambolohany a de va miomako mana daholo ny rehetrarehetra andray fampianarana am'ty alohan'ny ty sy andray fahasoavana avy amin'Andriamanitra amin'ny alalany teniny vavaka atsika alohan'ny diratsika ao anatin'izany tenin'Andriamanitra izany. Andriamanitra rainay tsara indrindra mpanao tsara ianao misaotra anao Jesosy nomenao fotoana ahafahako mampita ny afatra ndray am'ty an'io ty ikasika ny fony tsirairay avy sy ampitoetra ny herinao ao anatiny tsirairay avy ho eo amin'ny fiainany mandrakariva ombazy mandrakariva amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy amin'ny Nazareta misaotra anao afana masina fa Andriamanitra tsy tory ianao misaotra Jesosy da io hatramin'ny farany izao fandarana izao amen. Eny ary resaka aminao mikasika ny ozona hoe inona ny atongavan'ny ozona eo amin'ny fiainan'ny olona avy aiza inona ny mipoirany dia ahoana ny fiatraikany satria matetika resabe iny amin'ny fiarahamonina ny resaka ozona voroka famosaviana zany resabe iny amin'ny fiarahamonina hoe fa inona no natonga an'izao fantrany izao inona mahatonga an'izao aretina tsy mety sitrana zao na de fa mandany vola amanapitrisany maro azy mandany vola amanetsiny maro aza alafo ny omby alafo ny trano alafo ny tany satria teo salama nefa kosa dia mahatsapa fa mbola miainao anatin'izany zavatra rehetrarehetra voalaza amin'ny Baiboly zany tsy misy zavatra tonga ho azy zany eto ambony tany fa to misy ny zavatra anankiray misy ny karazana olana anankiray eo amin'ny fiainan'ny olona de ny zavatra tokony tonga tsaitsika voalohany de izao hoe misy ny poirana ary zay poirana zay raha tsy hita tsy afaka ny andeha lavitra ianao izany amin'ny fiainana satria le poirany no tsy hita hozy izy ny Baiboly atao amin'ny Deutéronomie 4:20 de ny andininy fa 10:10 Deutéronomie 28 de ny andininy fa 15 de ny vazava varinanana zany fa raha tsy miaino ny feon'i Jehovah Andriamanitra kosa ianao ka tsy mitandrina anaraka ny didiny rehetra sy ny lalàny de izay andidiko anao an'io de ho tonga aminao izy sy atratranao izao ozona fanozonana rehetra izao. Mendena afita am'roapolo amelin' Jehovah anao izy ny vainy Egypta sy ny tamboka sy ny antana ary ny azaka izay tsy azo panafody ary amelin' Jehovah anao ny fahadalana sy ny fahajambana ary ny fahavereza-kevitra. Reto zavatra reto mivoalaza amin'ny Baiboly fa amin'ny fotoanany olona tsy manaraka ny zavatra voalaza amin'ny Baiboly tsy manaraka ny teniny ohatra hoe ny teniny izy hoe aza manompo sampy zay mididy ao anatin'ny lalàny zany aza manao sany zavatra voasikotra aza manompo sampy magaga aza manan'Andriamanitra fa izao ihany de misy olona na de fa mivavaka aza izy rehefa tery ny problème enjery ny tompotrosa mikorotana ny tokantrano mandao azy ny vadiny tsy hitany zay hitazomanina azy efa mivavaka ihany izy
fa tsy hitanotrany hoe misy fiatraikan'izany le vavaka ataony ny afarany mandeha manompo sampy izy de araha izy mandeha manompo sampy any de ozy izy le olona am'zany hoe ty ararao amin'ny sakafo ty ataovy an'izao de manao tokoa izy de tsy mieritreritra hoe hitondra voka-dratsy ty zavatra ty fa nieritreriny hoe iovan'ny vadiko iovan'ny fiainanay iova satria ny olona rehefa tianao fandrorotam-barotra na ohatry zany de miaraka amin'ny zavatra anankiray misy zavatra miafina any anatiny any misy zavatra ny tanany hoe ty sansinaka ty tsy mialamiko zany ty ary maro ny olona tratran'izany zavatra zany misy olona de mitoetra ao anatina fahoriana lava tebotebo lava fahoriana tena fitaitainana lava amin'ny fiainany amina fondrony trano amina fahasalamana misy olona de mitaitaina isan'andro manontany hoe fa maninona ny fiainako mitahaka an'izao maninona ny fiainako ny mbola ranomaso be ohatry zao ranomaso lava tsy mba manana fiainana tsara tahaka ny hafa tsy mba manana fiainana hoe mba metimety tahaka ny hafa fa maninona ny fiainako ranomaso ny sotroina ny antony de tsotra ny baiboly de miteny fa raha tsy mihaino ny feon'ny Jehovah Andriamanitra ao kosa ianao ka tsy mitandra anaraka ny didiny rehetra sy ny lalàny izay nanodiko anao de ho tonga aminao sy atratranao izao fanozonana zao ianao tsy teo voaozona fa tamin'ny fotoana ianao rahalahy ny aina tao anatina fijangajangana nanakatao ianao nanefa vehivavy maro ianao tamin'ny fiainanao nefa ianao vehivavy nandefa vola tamina vehivavy maro ianao ary miaraka tamin'ny vehivavy maro ary ianao ary milaza mihitsy hoe tena tsy lehilahy ny lehilahy raha tsy miaraka amin'ny vehivavy fomba ny lehilahy mampirafy izy izy ny sasany de lasa miaraka amin'ny vehivavy satria ny lalao vola zao ianao mahatsapa fa tena maneniny ianao any anatinao any fa noho nyreny nataonao reny satria ny fiainanao tsapanao fa mirefarefa amin'ny tany tsy hitanao mihitsy ny zay atao tsapanao fa marary ianao marary any amin'ny valahana marary any amin'ny fans rehetrarehetra any misy aretina tena sarotra sy taniny ianao satria zay ny voalazan'ny baiboly fa tamin'ny fotoana tsy nanaranao didina Andriamanitra tsy nanarano ny fitsipik'Andriamanitra de ozy izy eo amin'ny andininy fa-fito amby roapolo ameliny Jehovah anao izy izy nivainy Egypta sy ny tamboka sy ny antina ary ny azaka izay tsy azo mpanafody karazana aretina io aretina hitadiavana fanafody fa tsy mety sitrana ary misy olona zay azo lazaina hoe raha jerenany amin'ny dokotera raha jerenany amin'ny mpitsabo le aretina de ohatrany hoe tension zany ohatrany hoe fivitosana tsotra zany ohatrany misy tumera ohatrany hoe misy fivitosana tsotsotro zany any anatiny any anatin'ny lohany any le volona amin'ny fanafody tsy mety levona mandany vola hoe mividianany zao manaovany zao alaivindray le hazo ohatran'izao reny alaivindray le hazo ohatran'izao fa le hazo ohatran'izao mihitsy angamba ny manasitrana an'io de ozy izy sasany ny ianina nananaretina ohatrany ianao io mihitsy fa rehefa nanao an'izao izy de sitrany mba ataovy de nanandrany ianao mety nandeha tany amontainy any ambony be any mihitsy ianao mba nijery zany azo zany hoe aiza na mandeha lavitra any anaty ala be any ianao aiza ny atako an'izany azo zany nataonao zany enao fa tsy mety sitrany ny aretina tsy tongatonga ho azy ny ady amin'ny fiainan'ny olona tsy tongatonga ho azy ny fampitehana amin'ny fiainan'ny olona tsy tongatonga ho azy ny fahoriana amin'ny fiainan'ny olona tsy tongatonga ho azy fa tsy maintsy misy lalana ny poirany tao ary zay lalana zay raha tsy hitanao tsy azo tsy hainao atao no mitsabo an'io ary zany mahatonga ny olona mipetraka eo ambanin'ny ozony ka tsy hoe tonga Jesosy de analantsika satria zay manko matetika ny resaka misy olona manao zany ianao rehefa nandray an' Jesosy ianao efa nandray an' Jesosy tompo sy mamonjy fiainanao ianao de fa niala zany ozony zany tsisy ozona zany tsony ianao ve mbola miainao anatina fijangajangana miainao anatina fanompotsapa ianao ne mieritreritra hoe tena le fanompotsapaka ataoko ty de tsisy vokatra amin'ny fiainako ianao nanao fanorotam-barotra de ianao tokoa nandeha le zavatra nataonao fa tsy maintsy misy ny valiny tsy maintsy misy ny valiny zao ianao tsy mety mahazo vady zao ianao zay lehilahy ohatrany hoe manome toky anao fa ampiakatra anao tsy mety ho vadinao daholy ny antony de tsotra misy zavatra ao misy ozona mipetraka ao misy ozona mila potehinao misy ozona mila ravainao misy ozona tsy mety ao anatin' zany zavatra zany ary zay ozona zay mila potehina mila tapahana fa mipetraka foana ty tena
tenin'Andriamanitra ty fa tamin'ny fotoana ny anao nilomano tao anatin'ny fahotana fahavetavetana namatotra anao zany zany ianao hoe misy fotoana misy ray aman-dreny ny famatotra am'le fanalehipetrahan'ny zavatra reny amina tromba ohatra zany jereo ny zavatra iny fa tsy maintsy miampita amin'ny taranaka miampita amin'ny zanaka miampita amin'ny zafiafy miampita amin'ny rehetrarehetra de anakapoteny io ny fiainana tsy avelan'io devoly io anambady tsy avelan'io devoly io vo miaraka amina lehilahy anatina 3 volana anatina 5 volana de tsy avelany mihitsy tsy maintsy tafasaraka foana tsy maintsy tafasaraka ohatrany hoe tsy mahita fity amin'olona zany ary misy fiainan'ny olona atrany amboaka de efa voailikiliky izy mety ny plasinao ianao tany amboaka tany mihitsy any efa tady nesorony ianao tany nesorony ianao fa tsy mety tafala nesorony ianao fa tsy mety tafala tonga ianao rehefa teraka teto ianao sady tsy de raha iny mamanao iny tsy de raha iny dadanao iny eny fa na de mety hoe dadanao mety tsy nirahanao ary misy fotoana ianao efa tonga saina de miteny manao hoe ohatra ny tiany metsiny ny ray aman-dreny zany hoe zareo veny tsy tianasa zany maninona za ty raha tsy misy maninona raha tsy maty tokony tsy misy mihitsy ny zafa inona natongavako ito ambony tany ary misy olona mamoaka an'izany teny zany ary raha tany anatin'ny tokatrano mbola misy fanana fanilikiliana ailikiliky ny vady eny rehefa lehibe ailikiliky ny olotiny de mahatsapa izy fa milomano anaty zany misy vavaka délivrance ivavaka atsika za zany notonanao tsy anao délivrance fotsiny fa ndao ivavaka itarainy eo anaty an'Andriamanitra angataka fa mindrapo avy amin'Andriamanitra de ndao tapahana zay ozon'izay etsy amin'ny capre misy vavaka lehibe capre de etsy l'Escama ampitany kianja Barmon etsy amin'ny capre ndray kosa manomboka amin'ny 6 ora maraina ny etsy amin'ny capre fotoam-bavaka lehibe io ndao ifanohany ivavaka ao anao zay ialanao ao anatin'io zavatra mahazo anao io ny fanafodiny io lalasiana bavy ray aman-dreny manaraka am'izao fotoana zao ny fanafodiny fiainanao enao mifamatotra amin'i Jesosy enao mifamatotra amin'i Jesosy fa tamin'ny fotoana ianao nanao zavatra tsy marina de zao notadidio ny aina teo ambany ozony ianao ny aina teo ambaniny ozony ianao ny aina teo ambanina fahoriana lalina mampiasa vola ihany ianao fa zay ataonao tsy mety mba miezaka misy manampy anao ihany manampy anao tantinanao manampy anao tontonao manampy anao ny havanao fa eninao fa ny fiainanao mavesatra mihitsy ary misy fotoana renao matahotra ianao ohatrany hoe apiditra vola ao anatin'le zavatra so de ho bloqué indray ty so de orava indray ty so de hopotika indray ty so de ohatry zao misy fanahina any anatinao fa ny fotoana ny olona anak'iray miala mididina Andriamanitra sy mitsipoka Andriamanitra de ny voalazan'ny baiboly hisy aretina mahatsiravina enao hitanao eny karazana aretina cancer amin'ny nono misy fotoana any anatin'ny nono mizihatra fotsiny de mandeha any amin'ny dokotera de mena fanafody mena comprimé na ohatry zany tsy haiko zay ataony ao de atao le traitement tsy hatramin'ny farany le traitement misy fotoana ary vomay izy manaintainy satria iny no andrasany amin'ny fotoanany ianao mahazo fanafody fanasitrarana de vomay manaparitaka an'le aretina any anatinao any satria le izy fanana famosaviana raha ny fanana famosaviana resenao amina fanafody zany fanafodym-bazaha de mifanohatra reo de iny no miteraka zavatra maro mamorona zavatra maro amin'ny fiainan'io na de efa nanezaka ihany izy any nitsabona nao fomba nifindra tamin'ny ilany ray de farany nivadika cancer mivoto any anatin'ny vatana cancer any anatin'ny tsinay cancer any anatin'ny lo cancer any anatin'ny vatana rehetrarehetra any misy an'izany zany ny fiainan'io za de tiany entananao ho avy amin'reto fotoam-bavaka reto amin'ny sabotsy zao moa fa maranana ty séminaire ity séminaire mahakasika ny hoe mandeha amin'ny hery sy ny fanahy tiako ianao men'Andriamanitra hery ianao men'Andriamanitra tanjaka ianao etsy amin'ny capre ny rendez-vous na etsy amin'ny kianja Barmon ampitany kianja Barmon misy soratra be hoe vaonolo de etsy amin'ny foy be etsy amin'ny capre koa manomboka amin'ny 6 ora maraina amarana n'io séminaire io tsika ivavaka atsika hitaraina amin'Andriamanitra atsika hoe ina nahatonga an'izao problème zao ina mahatonga an'izao tsy fifaliana lava atao anatin'izao tokantrano zao ny antony de tsotra
misy zavatra tsy mety eo. Inoko fa voarainao zay ten'Andriamanitra zay. Andriamanitra hiasa feno amin'ny fiainanao, ikasika anao. Efa eo ambany eo ny lara-tarby ifandraisantsika na ny efa eo ambany eo ny lara-tarby ifandraisantsika misaotra ambany eo ny toerana zay ivavahana dia afaka manantony ianao manontany zavatra tianao ho azavaina mahakasika ny zao émission zao satria manapitra ihany ny émissiontsika eto amin'ity fahita lavitra ty. Manaiky ny ten'Andriamanitra, ny didin'Andriamanitra, zay ny tenin'Andriamanitra. Ozy izy hoe ny fahadalàna, ny fahajambana ary ny fahaverizan-kevitra. Amin'izao ianantsika zao maro ny very hevitra noho ny ady misy eo amin'ny fiainany vavaka atsika. Andriamanitra ray tsara indrindra, mpamonjy tsy toa. Ianao ilay Andriamanitra be voninahitra mampianatra anay ary dia tena mampianatra anay ianao. Anangana anay indray eo amin'ny voninahitra, anangana anay indray eo amin'ny fahasoavana. Hiara-ndeha aminay any ianao Jesosy. Tahio manokana, aokaniny fitahinao sy ny fahasoavanao ary ny fanambinanao any ho amin'ny tsirairay ikasika ny fony tsirairay avy satria ianao ny mpanafaka Jesosy. Fantatray hoe aveza ny poiran'izao zavatra misy zao, ainay hoe aveza ny poiran'ity zavatra ty. Ho tahinao ny vahoakanao, mino fa hiasa ianao, mino a Jesosy fa hitoetra ao anatin'ny tsirairay ianao sy anjaka misaotra fanamasina. Amen. Azadino a etsy amin'ny kapra dia etsy amin'ny etsy alisikama ao ampitany kianja parlement tainy tompo soava tsara ho aminy veloma tompo.